Vehivavy, tonga soa eto amin'ny fiaramanidina A013 izay mampifandray ny nosy rehetra amin'ny vidina izay tsy rary tsy rary tokoa. Engaviana ianareo mba hametraka ny fitombenanareo eo amin'ny place-ny ary hamatotra tsara ny fehikibo. Fiaramanidina mantsy mitsangidingina ary tsy hisôma aminareo. Raha sanatria misy loza, raha sanatria za hoe misy loza, engaviana ny olo à gauche andeha à droite ary ny olo à droite mba andeha à gauche. Misy jiro famantarana an'izany izay hazava tampoka eo ambany eo mba ahitavanareo hoe aty ny misaoty na ary. Raha sendra misy ny fahasemporana tsy fanampiana ny oxygène ao anatin'ity fiara ity dia milatsaka ao tampon-dohanareo ny masque oxygène. Eto no ahaizanareo ohatran'izao le miaina, ohatran'izao le miaina amin'ny oron'ny tsirairay avy. Mbola mazava hatreto a? Toy ny izao ary ny fanerena sy fanitsiana ny fehikibo. Ao! Ny ceinture tompoko na ny fehikibo s'attache et se détache. Tsotra, s'attache et se détache. Raha bebe kibo anao de sotomy tsara, raha mahia anao de avelao milentikana. Mazava? Apekaro ny la fenêtre kely eo anoloanareo fa mbola tsy any an-tranonareo nareo zao. Toy izany ny latabasy kely fagnasia hany ka maiky fa mbô hisy jiro kely mandrara an'izany hirehitra na hagnome nareo signal hoe non ce n'est pas na oui ça va. Donc apekaro ilay latabasy kely fihinana fa ka maiky nareo fa mbola ao le voan'ny mahabibo. Zakanao nga ny voan'ny mahabibo ary laninao? Ho an'izay marary fotosofina rehetra, amin'ny décollage tsy anananay asa fa amin'ny atterrissage ianareo no omena bonbon. Bonbon izay mipitika anaty nify io a! Ho an'izay vao avy nanao plan des dents, c'est pas la peine a! Toy izao indray ny organisation ny toilette, engaviana izay voan'ny diarrhée mba hatao priorité ary izay constipé mba hiandry kely re a! Mba hisorohana an'inona? Mba hisorohana le vorivory devant le toilette tsika. Ho antsika izay manana téléphone finday, engaviana anareo mba hamono azy na hanao mode avion. Tsy hanao kotaba le boite noire zany fa lasa aty ambony piste eo no mi-atterrir a. Bon, fermeture des portes et rendement écouter le toboggan. Ladies and gentlemen, welcome to the flight 013 to Madagascar. To when you put your ceinture.